Kolontsainan'ny bar ny mangalatr'omby. Tsia ny valiny manampy ny ny président d'honneur teo io. Nianatra tandafy tagny zao vice président raiky io. Izy tsy mahalala ny digarihatra Amerika, Eropa sy ny sisa sy ny sisa no raha resaka fa fivoizana ny kolontsaina malagasy. Efa ministre io président d'honneur Velom-panahy Aristide zany, olombelo Banque mondiale sy FMI. Commissaire Charlie président nay amizao, fa commissaire divisionnaire angamba izy io. Mpampianatra amin'ny université zao zaka, administrateur civil aho. Misy général io, misy technicien marobe ao, misy mpianatra. Raha fomban-drazanay io, tsisy nipetraka tamin'ny table teto zay tsy nitondra ny grade niteneny sy fianara zay. Mbo marobe andafy agny. Dikan'izay sy kolontsainanay sy fombanay le halatra. Faharoa, efa nahita ve tsika, satria ny faritra ny bara de mipetraka any atsimotsimo sy atsimo andrefana. Efa nahita ve tsika omby very mandeha megnasimo agny? Raha zay mantsy le izy de confirmé hoe zay bara ny mpangalatra omby. Fa ny omby very, tompoko lahy sy tompoko vavy, mena varatra de sita de manjavona. Mety any avaratra agny angamba ny manan-kolontsain'ny dahalo zany fa tsy zahay bara velively. Mahakasika ny bus, mbola ampiako ihany ny président d'honneur teo. Raha tafapetraka ny dina, raha tafapetraka le symposium nataon'ny FITIBA momba ny hiadiana amin'ny asan-dahalo sy ny banditisme ao atsimo, ao amin'ny faritra, surtout amin'ny faritra bara, zay nitenenin'ny président teo zay. Tsy to de mifametrahana pisy zany tsika de tapitra ny asan-dahalo. Fa ny olana fotsiny, marobe ny olona miprofite an'izay hoe barabara mpangalatra zay de ny hararaotina. Eto zay de miteny mazava tsara, ampy zay, ampy ny fitenenanay ho dahalo, fa de ho samborinay ny tena dahalo, de hataonay ny fanaovana azy, fa hampianay président Andry Nirina Rajoelina satria nanao velirano izy amin'ny resaka fandriampahalemana. Atombokinay ato amin'ny FITIBA ny fanampiana ny président ny Repoblika. Tsy zone rose tsony ny zone misy ny olona olombelona bara manomboka amizao fa zone de production anatin'ny symposium-nay zany, anatin'ny solution-nay. Ireo matanjaka rehetra de handeha hamboly fa tsy hangalatra ny zavatr'olona. De zay tratranay manao an'izay de hatsanganay ny dina, ary io dina io de dina manomboka amin'ny mpiasam-panjakana. Zay le président ny anatin'ny symposium-tsika io, reo magistrat amin'ny tribonaly ao reo, ireo mpitandro filaminana, de ialana tsiny ianareo chef district sy délégué mpanao sonia omby halatra, de miomana ianareo fa hijoro ny FITIBA, ho diovinay ny tanàna, monsieur le président Andry Nirina Rajoelina. Mbola tsy tody ny puce de efa tsisy tsony ny asan-dahalo any amin'ny faritra bara aloha ny anombohanay azy. Fa rehefa lany ho filoham-pirenena i Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina dia ny zavatra nataonay, satria ray aman-drenin'ny Malagasy rehetra izy dia ray aman-dreninay FITIBA ihany koa, ka resaka fampandrosoana ny anay dia tsy maintsy izahay miara-miasa amin'izany ray aman-dreny izany.